Andriamanitra Rainay be fitia ô, Rainay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Ianao. Endre, izany halehibehan'ny fitiavanao anay. Mijery anay Ianao Tompo, amin'ny masom-pitiavanao, amin'ny mason'indra fonao. Izahay izay tsy mba mendrika Anao. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Zina tokoa moa izahay Tompo malala ô, kanefa tsinjovinao, Jesoa, tsy hitambo ho tanisaina izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay, na ny fofon'ainay fotsiny aza, Jesoa malala ô, ny fahavelomanay Tompo a. Tsy tambo isaina, nefa inona no asetrinay izany, mbola mamina sy mamikitra izay mety Ankamamianay eto amin'izao fiainana izao. Jesoa, indreto izahay manantona toy ny zaza kely manantona ny reny. Mifona aminao izahay. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay. Tsy tsara noho ny zanak'Israely izahay Jesoa. Rehefa mamaky ny teninao tokoa dia mahita ny nataon'ny zanak'Israely dia toa ohatran'ny hoe tena mpiodina, tena tsy tena inona ary no nataon'ireo? Tsy tsara noho ireny izahay Jesoa a! Dia mifona eto anatrehanao. Jesoa malala ô, Ianao ilay fiainanay, Ianao Tompo no nanolotra ny ainao hisolo voina anay. Diovy amin'ny ranao soa izahay dia madio. Araka ny teninao hoe, na dia mena toy ny jakara ny fahotanareo dia ho fotsiko toy ny oram-panala. Indreto ary izahay Jesoa a, mifona aminao, mibebaka eo anatrehanao. Raiso indray Jesoa a, ary aoka tena hoe tonga olom-baovao, hahafoy izay rehetra pentimpentina manasaraka anay aminao. Fa aleonay Jesoa malala ô, ny eo anilanao. Io no mahatsara anay Jesoa a, fa ny hevitra mampisaraka anay aminao anie dia ny ratsy ny fahotana, aoka ho montsamontsanana amin'ny anaranao izany Jesoa Kristy. Raiso izahay fa anao. Misaotra Jesoa, am-pinoana no andraisanay ny famelan-keloka noho ny anaran-tsonao Jesoa Kristy. Amen.